Eo ihany tsika aloha. Nona be amilaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lâche plus ton fun. Tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le #322 *6# et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Ventre là ny atao hoe pompe. Inona? Pompe. Ah, pompe, misy pompe. Ataovy ny pompe là aloha jereko. Fa tsy popina baolina sy pneu ve zany? Ah, pompe zany, pompe ho an'ny ohatra ny miaramila reny. Kareraka be aminao zany. Fa ventre là ny pompe. Fantatro ny pompe. Raha izay le ohatry zao zany. Fa nanao an'le pompe là zany. Eny e, haiko zany e. Haiko zany e. Inona ny vokatra azon'ny pompe? Vokatra azon'ny ino? Pompe. Reraka. Tany là zany. Reraka hono. Manao pompe ve lah tsy ho reraka e? Tsy avy zay zany ny antony anaovana an'le pompe zany am'zay reraka. Ah, mahazo sandry tratra ohatr'izany. Ary ny fo? Ah, tsara fa misaotra fa nareo manao ahoana? Manao ahoana le manavinavy farany? Tsy azon'ny lany fantany. Ny fo zany, inona ny vokatra azon'ny fo amin'ny fanaovana pompe? Dobodoboka izy. Tsy mazava amin'lah le raha tiako lazaina. Maha tsara ny fo rehefa manao fanatanjahantena, tsara fo. Ay, ay, mahatsara fo ka, mahatsara fo. Nefa rehefa io ny tsy en forme tonga de maty e. Raha vao ny fo no tsy en forme. Eny, marina izany. F'elah olona mino Andriamanitra elah. Mino an'Andriamanitra? Hein? Ohatra iray. Za ve no anontanianao an'izany? Mino tanteraka, mino tanteraka, jereo, jereo fotsiny. Eny, ireny an, ireny fisehoana ivelany. Eny e, marina aloha izany e, marina izany. Fa Eo io kosa ny anatiny. anaporofoko hoe mino azy aho. Satria anao mitondratondra an'iny. Ah, io mba famerenana amin'ny saina hoe misy izy e, azonao. Fa iza ny anaran'Andriamanitra? Film efa nandeha be. Za zazakely ohatr'izany ve dia tsy mba Andriamanitra tsy film. Ah, le anarana tenenin'ilay dia efa René ny valiny iny. Zany hoe René ô, c'est le René zay any an-danitra. René. Zay hoe René lesy mazava be zany mbola ho anontanian'lah. Misy zany. Mbola misy anarany hafa. Iny tsy mahita intsony aho. Mbola misy ny anarany hafa. Tsy mahita intsony aho, zay farany fantatro. Iza ary? Za ndray moa nanontanian'le bandy ty. Romy. Rangaha aza mitapitapy eky Romy ahoana taiza koa misy an'izany? Ahoana moa no lazaiko Aza mitapitapy? azavao ary azavao hoe ahoana no nahatonga an'izany Romy izany aiza ho aiza misy an'izany? Zavatra efa heno isan'andro. Farafaharatsiny indray mandeha isan-kerinandro tsy maintsy misy izany. Tsy Zanahary anefa ianao ka itomaniako. Romy. Hitanao izany? Mbola misy hafa, Petrala, mbola misy hafa. Iza koa? Inona koa? Amin'ny herinandro. Finday cadeau! Smartphone vaovao be, S Prime. Finday raitra ifandraisanao maharitra amin'ireo akaiky anao amin'ny vidiny 399 000 ariary. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Eo ihany tsika aloha. Nona be amilaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Ampody ny very ô! Zarao le milay ty ataovy milay e! Ke eh! Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.